Faly miarahaba antsika rehetra rehetra. Efa miteny zay aho fa efa hamoakamoaka kafe zay a mois d'octobre any a. Aza misalasala. Ny antsika ny kafe a efa assuré tsara, tsy maty tsony a, efa vita sedra tsara. Mazaka haitany, mazaka oram-be, mety tsara, mazaka an'izao fiovan'ny toetr'andro izao. Zay no mahatonga anazy somary lafolafo. Tony zao a kafe nambolena tamin'ny herintaona efa ohatr'izao. Maniry tsara, velona tsara aty amin'ny faritra Antsirabe aty. Asiana tafo kely izy amin'ilay fanala. Kafe rehetrarehetra ireo zao ny anay nambolena daholo a, tsy nisy maty a, na singany anankiray ary nefa kafe efa maherin'ny 2000 fototra. Zavatra rehefa lafolafo a dia tsara ny kalitao. Amin'ity taona ity izay a mamoaka, amin'ny herintaona koa izay a efa manomana be dia be ho anareo indray. Izay fa atao tsara tsara ary a resaka aminareo. Shaira apia tangi kwana. Shaja diako locha nawe.